Ilokiloko ravitseva tany antsika fa mbola mieva aza ny hafa no atao faneva tsy ambony tsy ambany fa mievaeva tompo lasy tompoko vavy ajaina dia isaorina trany ianao mbola manjoy tsy tapaka ary makafy atrany izay fandarana rehetra novokariny atao fahitalavitra iny ma TV indrindra fa ny fandarana vaovao antsira aleo manao odiody atao mandrosoa toy izay manao ambolehitra ho voatosom-potanana ary rehefa tafiditra eo anivon'ny tokantrano dia manolotra ny arabasoa arabatsara ho an'ny mpianakavy izay varitra atao akambany sopotra fa la dia maronaharo ny lalana ary trondro betsaka akambany faria amin'n'ity alahady fahafiton'ny volana mey taona 7 ambin'ny folo sy 2 arivo ity arapany manokana ny anabavy io iseno rakotorsoa satria dia atao hoe vanim-potoana atsiarovana ny nahaterahny amin'ity anio ity ary dia miraharatrany ny fitahian'andriamanitra ho azy sy izay mitovy vanim-potoana nahaterahana atsiarovana n'izay vanim-potoana nahaterana tsingeritaona marimarina kokoa nahaterahana izay a dia matoa mbola homen'andriamanitra n'izay tombonandro tompahavelomana izay mbola midika fa misy ny adidy maro ny andraikitra ankininy atao amin'ity tany fandalovana ity ka raha samy ho faty ihany tokoa ve tsy aloha mba maty mamela mamy toy ny tantely mba maty mamela solofo toy ny akondro zany faniriana avokoa izany dika zany fa mbola misy ny asa sapanana fito faladiana akoroa ny loloavina folo ny tapindo tokana ihany ny babena maro de maro ny lamosina iray dia iray ao anatin'izay fiona nangatsitsika tamin'ity herinandro ity a ohatra ny efa hoe vanim-potoana ny ririnina zany fa ny ririnin-dasa tsy tsaroana foana matetika fa rehefa miandoa ohatra zao izy dia hitana hoe mangatsitsika be zany andro zany a saika na voaboaka daholo ny akanjo mafana efa somary nakopakopaka na misasana ny botifotsy zany rehetrarehetra zany midika hoe misy asa ho tokony ho tanterana ary dia santarina tamin'ny fiatin'ny asa moa nyity herinandro ity tamin'ny voalohan'ny volana mety eo tamin'ny latsinainty eo zany a araka nefa nylazaiko teto tamin'ny heriny dia sa maro ireo karazana hetsika ny tanterana indrindra moa fa ireny vondrona syndikaly maro isan-karazany ireny namory olona tetsy ny laza ny etaetapony amin'ny hoe raha alahelo tsy ambaramakavana zakany tompony ihany manoloana ny tsindry azo lena hetsy seroa ny karama izay tokony tsotra n'izao intsony efa enontsika avokoa ireny rehetrarehetra iny tamin'iny herinandro iny ihany koa dia mahakasika sy ny manodidina ny fantandry zareo pahay lalàna somary ny fandroritana moa le atao hoe olona iray asa angamby izy iny koa ngamba ila raha milatsaka hofidina n 8:00 sy 2 arivo mety ho asaasa ihany fa de tena zay mifandroritana be kanefa asa re ho ia na de ny hoe zako ihany ary ny tsy teny an'izany a niteny zareo teo anivon'ny sendekan'ny mpitsara ny amin'ny hoe tena soa de hiverinareo fa angaty tsy atapakahatra izay na tsy tsiaroka ny vilina namalitra zareo tetianivon'ny mpisolo vava ihany ko ny amin'ny hoe ohatra sosinoatra ny zatsy miteny ny atsy taona ovakonina mivolana rary taona palesina raha ny ombalany efa ny miady ony de ny kibainy manasaraka fa raha ny olona kosa no misy ny fifamaliana dia ny miaino no elany elam-panahy mba homizanabe tsy mba matanika fa lalan'ny be anasorona sy ny tokony ho kely tokony ho ampiana izany rehetrarehetra izany asa avokoa izany asa fa tsy kabary fa ny aintso ny kabary no asa ka dia ho anatrehan'izay manahoana mba fahitan'ny olona sendra ny mpanao gazetinay teny an-dalana rehetrarehetra teny a ny amin'ny hoe mahakasika an'izany hoe asa sy ny manodidina zany a misy olona vitsivitsy ny ary efa mba misy fanadiadiana ka hoe anehon'ny olona ny heviny de mba rarotiko mihitsy ny mandefa n'izany mba mampahafantatra an'izany a amin'ny ainao manjery sahala amin'tony sahala amin'izao fanatsarana tokony miasa zany eto Madagasikara de zao a ny angatahanay zany de zao hoe hanao ajaina le asa de ajaina koa le olona miasa amena anazy zany nony fahafahana hoe amin'ny tany miasa fa tsy atao tery vaimata va ny velany hoe antsona ny banky mondiala antsona ny karazany zany e de tsy maintsy hovitainy ty asa ity nefa la tombontsoa zany a tsy lasa makany ny madinika fa lasa ny lehibe resaka karaha maloha voalohandrika tsy fanitana amle zavatra valavy karama de tokony mba enony le mpampiasa iny retrrehetra sy mambra syndika manamaka sy fanaraka amitsyaa de ty mba hanana sasaratsara ohatra ny asa mihoatra ny asa
Indre tompoko, dia asa tokoa re anao ahoana tokoa ny mety ho fandehana izy ity fa ifandroritana avokoa moa io karazany zavatra rehetra rehetra io a. Ny atokotim izay tarihan'Andriamatoa Ravalomanana Marika dia zombara ihany koa fa hoe efa iandeha ohatry amin'ny resaka fanoherana izay fa hita tsony ny araha-miasa amin'loatra fa hitantsika avokoa izany rehetrarehetra izany izay mety sy akony sy fiatraikany lehibe eo amin'ny resaka raharaha politika. Asa koa moa re olona ne izy ity tsy fantatra intsony hoe fa zaho mody miady dia ny tanetiny may fa raha ny gasy koa ny mody miady ny vohitra ny forehitra e ka dia tsy fantatra intsony fa mbetika milaza ho trafo lehilafo komandina mbetika manjary rambo mampiosopotaka resaka omby avokoa ny tiana olazaina ao anatin'izany fa dia vato mikididi re tompoko dia mitady an'ilay maritampona ahafahana mijoro somary atsoro menotra kely a eo amin'ny resaka fanaovany raharaha eto Madagasikara ka na tonga le hoe iza re le ramatoa iny izay niditra hôpitaly ramatoa zay mamonjy cyclotine efa anarana mielipatra nany zazabody ohatrany iny zanako vo efa taona ohatrany dimy taona ohatrany efa mahalala vo miseho amin'ny gazety sinao zany de efa tsy haiko tsony fa de malaza zany ka asa fa ohatrany mihitatra ohatrany taratasy tasiny menaka ihany ny fijerenany ity raharaha ity mahakasikasika ny rambon'akanjo ny sasany ihany tokoa izay fahasahina lehibe izay nataony bianco ny bromaleotena miady amin'ny kolokolo moa zany a tsy fantatra hoe ho singam-bolo andavon'ny vositra tokoa ve ao anatin'izay fijerenany fanaovan-draharaha eto Madagasikara ka zareo anivon'la fiadina ny mahakasika ny famotsiam-bola ihany koa fantatra ny aminy hoe samy finina de nisy andreo avana avy any Dilambato nitondra ny traika efa sy ny fahaiza manao nampahafantatra tamin'izareo rehefa hitako eto sady koa hoy ilay jamba efa enokenoko any hoy ilay marenina tsy efa niteny avy eo hoy ilay moana fa ohatraohatra nisy karazana nytota taratasy tranga ihany koa anga asa re fa de eto engany mba ilazany zany amisafisana ny ratsy avinny soa ve ny ilazako an'izany teny zany asa re le soa ihany koa moa samy manany any andraisany azy fa dia sahala amin'izao ny fanazavana entin'Andriamatoa lamina boto tsaradi filoha tale jeneraly ny samy finina zany mahakasika an'izay le hoe fomba fijerena indrindra ny hoe ao anatin'ny fivoriana ara-potoana moa zao ry zareo eny tsy mba zaza fa olondehibe olo-kendry araka ny hoe trano misy setroka misy olona trano misy olona misy fisainana trano misy fisainana dia mijery an'izany hoe ho avy sy mamirapiratra ho an'ny taranaka izay indrindra fa izany solombavam-bahoaka izany ka dia ndeha aloha ny resadresaka ny fanaovana tamin'ny Andriamatoa lamina botsaradi tale jeneralin'ny samy finina no arahantsika araka izao fanazavana izao. Ny ady amin'ny fitrandrahana tsy ara-dalàna ny arena voajanahary na ny lutte contre le braconnage no lohahevitry ny atrikasa fiofanana izarany ireo manam-pahaizana avy amin'ny UNDOC na ny sampandraharany firenena mikambana miady amin'ny fandikan-dalàna voaomana na voarindra mialoha izay nanomboka androany teny Antaninarenina raha ny fanamarihana izay noentiny tele jeneraly ny sampandraharaha malagasy iadiana amin'ny famotsim-bola na ny samy finina. Ny zavatra hita zany indrindra aty amin'ny faritry Afrika dia miainga avy amin'ny fitrandrahana tsy ara-dalàna ny reny a zava-maniry na biby arovana ireny a dia miteraka volabe ary mety andalo famotsiam-bola, mety hisiana kolokoly a na fandikan-dalàna zay le nyresahako teo hoe crime organisé na fandikan-dalàna zay a voaomana sy voarindra mialoha ka miainga avy amina fomba hoentina miady amin'ireny a fitrandrahana ny karazana zay arovana ireny zany a dia mianatra ihany koa tsika mitsirika sy miady amin'ny famotsiam-bola kolokoly a zay aterak'izay a sy ny fanondranana fananantsika hivoaka ny sistany Madagasikara. Antenena fa anisan'ireo volavolan-dalàna izay hodinihan'ny parlementa amin'ny fitoam-pivoriana ara-dalàna voalohany izay nisokatra androany ny volavolan-dalàna mikasika ny famerenana ny fananana azo tamin'ny fandikan-dalàna. Banga ny ady amin'ny kolokoly a raha vao tsy misy ny famerenana ny fananana zay a voahodina noho ny kolokoly a na noho ny fanaovana famotsiam-bola ka zava-dehibe zany no ananantsika nyreto a dia ny raha ny fanantenana aloha de hoe atolotra ao ny eny amin'ny antenimiera-pirenena ary engany ho lany somatsara. Itoy hatramin'ny zoma dimy eo avy zao ny fiofanana izay omeny ireo manam-pahaizana vahiny ireo.
Eny tompoko dia miova andrina miova sata nefa mbola zao aloha e mbola ireny aloha no zavatra misy sy mitranga eka dia hitantsika eo zay mety hotoy mba tsy anosana aminay sola be volombava ny ambony tsy ampy ny ambany misy ambony ka dia hitantsika eo zay mety hofandehany zay tena mba hoe hofanilo ariva tsy homena maso ny aizina tokoa any e mba ho savony voatetika tsy homena maso ny loto eo anatrehan'izay mbola mitady ianao ny hoe tsy maty manota manao ny didiko fe lehibe ny plazany hoe tsy fantatrao nga za mbola tianao nga ny toeranao tsy tianao nga ny ndeho afindrany ohatra za tsy ohatraohatran'izany e ohatraohatran'izany karazana resaka mandeha ny an-dala tsara maro isan-karazany any a rehefa voatohitohy na ny rambonakanjo ny sasany kanefa rehefa tena ny raharaham-pirenena no heverina dia ndeha atao sala amin'ilay tokotapaka e vilamy mitongilana izay tsy mety raha namanarina ka namboako nambon'olona rehefa akary dia vandana famono fa dia najifajifa ho ny tao amin'ny jirama tao anga fa dia efa nahazo tale jeneraly vaovao ary dia avo dia avo tokoa mitifidanitra zay aloha ny fomba fijery satria ny lanitra tsy ho voatifitra mihitsy fa mba mahavotendrom-bohitra dia mazava ho azy rehefa namorom-panao gazety ny tale jeneraly vaovao ny orinasa jirama dia ezaka tokoa natanteraka aloha akehitriny lehilahy dia andao ndray isindreny kaka zany moa ny any amin'ny baiboly fa ny hoe hiezaka hiala amin'izay le hoe fiankinan-doa amin'ny fanjakana izay misy raha izay fomba fiteny zay no jerena le hoe hiala amin'ilay fiankinan-doa amin'ny fanjakana le fama tsy mbola homenin'ny fanjakana ve no atao zay hialana aminy a sa ny jirama mihitsy no hotantaniny tsy miankina indray rehefa avy eo fa de hoe hiezaka ao anatin'ny telo taona dia hiezaka hiala amin'izay le hoe fiankinan-doa amin'ny fanjakana zay a samy manana ny fandraisiny azy na iza koa ny tsy mahay mandray raha teo anga e za ty koa nety zany mihitsy ny tena mahavoandra indray ka aoao etsoetsy dia isy ny fiakaran'ny factura antsika mpanjifa indray ny amin'izay fitanga manahirana le miteny hoe fitanganany tsy vidinjiro rano amin'izao fotoana zao mantsy a volany maso tsombaklema tokoa ny a satria ny tatana tsy anavenana ny ratsana tsy ampy ho isika ny andratra na tsy anavenana ny losola fa fantatsika loatra fa ny jirama teo aloha dia mividy lafo fa mivarotra mora amintsika mpanjifa ohatra nyreny le hoe mpivaro tantely mividy sakay mividy mangidy hoan'ny hafa fa mivarotra ma de nisy ny fahatapatapahana moa atao ihany koa ny klodoka maro isan-karazany nisy atokantrano samy mangalatra jiro sy rano any am'ireny sehatra rehetrarehetra ireny a de mitondra ny fanazavana ao anatin'ity fanadiadiana fohifohy ity zany ny tale jeneraly vaovaon'ny orinasa jirama ndre matoa jao miary olivier emea araka izao fanazavana entiny zao ao anatin'ny telo taona no ialan'ny jirama amin'ny fiankinana amin'ny fanjakana io no fanamigoavana izay nambarany tale jeneraly vaovao any jirama tori ny famindra-pahefahana izay nytanterana teny ambojatovo ambony ny maraina teo ahoana ao anatin'ny fotoana fohy eo amin'ny telo taona io a no hahafahatsika manala zay fiankinana ny orinasa amin'ny fanjakana ka hahafahany mandehabe malakilaky koa zany a manao amin'ny fanatsarana ny asany voalohany dia ny gouvernance any hoe fitantanana ahoana no hahafahanay a miasa bebe ko ho an'ny mpanjifa zay voalohany faharoa ny mikasika ny ataontsika hoe fanatsarana ny fitaovana sy ny tambazotra na amin'ny quantité zany a na amin'ny qualité io zany mifandray am'le hoe mety midina kokoa ny vidiny ny herinaratra na vidiny rano a rehefa miatsara ny fitaovana de ny farany moa zany a ohatrany tokony misy fanitsiana ny vidiny ny herinjiro a sy rano izay a ataotsika ataoko hoe progressivement ho jerena kaiky ireo zay nangataka fampidirana compteur amin'ity taona ity no iezahnay amin'ny fotoana fohy a no anome compteur anyreny nangataka fahatramin'izay reny a nefa hatramin'izao mbola tsy vita zay no naminaviana hoe ao anatin'ny roa ambin'ny folo volana lava indrindra no anaovana an'izany ezahana esorona ny olan'ny delestage vokatry ny kalton ny fitaovan'ny jirama eny ary tompoko ny teny napetraka tamin'ny vato moa ny vato mora amikory ny teny napetraka tamin'ny bozaka ny bozaka mora amirehitra teny napetraka tamin'ny tany ny tany be tsy miteny sady mbola mety amadika amin'ny andro farany fa ny teny napetraka ho an'ny olombelona manam-panahy an-dalàna manatsaina andinihana izany no atao hoe teny tsy maty andro
tsy maty alina fa ho eritreretina rehefa mifo ary ho visavisaina rehefa matory ary ny teny sahala amireny mora tsy saivina sahala amin'ilay hoe lamba napetraka mora raisina varavarana katona mora voana ary ny tenina tao mora tsy saivina raha ireo karazana mpitondra rehetra teto amin'ny firenena re ny amin'izao sy ny amin'nyzatsy ny karazana fampanantenana rehetrarehetra nataony no alefa amina ianao manjery anakiray de hoe ohatran'izao aneka ianao nylazan'zao nylazan'zao a zao ianao tsy eo amin'la toerina tsony a ianao ve de tena mba mangina ny feon'ny fieritreretanao a ka zany ety za rery koa nanao an'io e kanefa rehefa mitobaka ny rano tompoko mipanatatao matetika tsy maintsy lena foana satria izany nanatatao an'la olona teo a zany rehetrarehetra izany retompoko isainatsika ny trangam-piarahamonina nisy izay nofantenako tamin'iny herinandro iny ny hoe zavatra misy sy mitranga ao anivon'ny fiarahamonina mahakasika ny hoe fahavokaran'ny voankazo izay mielipatrana tokoa eny anivon'ny tsena maro isan-karazana iny amin'izao fotoana izao a dia nisy trangan-javatra somary nampalahelo misy teny anivon'ny fiarahamonina teny a dia hoe ihany koa ny atao hoe manomboka miamahazo vana ny famonotena eo angano hoe noho ny fahadisoan'ny mpanantenan'ny tanora noho ny fandrarahana azy eo amin'ny resaka ara-pitiavana ve eo ihany koa ny tsy azo lavina dia hoe noho ny fahakiviana eo anatrehan'ny adim-piainana maro sy misy sy mitranga dia eo ihany koa ny atao hoe nodiventi ny rano natsakain'zareo mpitandro ny filaminana satria nisy an'ireo totakely sy mpanao ratsy tany amin'iny faritra avaratry ny nosy iny hoarahantsika ao anatin'ny reto tapatapam-baovao reto a ny mahakasika an'ireo trangam-piarahamonina misy eo anivon'ny fiarahamonina sy ny tontolo misy antsika ireo akady fotsy zazatelo taona namony ainy sy noho ny fihinanana rety sisinoa tetsy akady fotsy araka fanazavana dia hitanay tokontany noho nylalao ity zazy ity ary tsy fantatra izay nahitany letsy noho ny voan'nyity voankazo ity dia kendy ilay zaza ary tsy tany intsony ny ainy anozato lehilahy madidina ny telopolo taona ny fantatra fanamony tena dia tsy anozato noho ny resaka trosa avy amin'ny loka afaka malialina no nitrangan'izany famonoteny izany tamin'ny alalan'ny fisotroana zavatra izay ahina ho ny ivanina raha ny fampitambo vaovao ray sambava vokatry ny fiaramiasan'ny polisy ny olontsotra dia fantatra fa voasambotra ny dimolahy tamin'ireo fôrôsy izay nanafika iray mpianakaviana iray tany sambava ny herandro lasa teo raha tsivina dia nitondra marary ny azony hopitalin'ny besopaka ity iray mpianakaviana ity no nyfanena tamin'ireo olondratsy vokany vola mitetiny 5 tapitrisa ariary no very tamin'izany ie dia tandremo ny akizy amin'izao fotoana ireo olona manoloana ny fiparitahan'ny voankazo amin'izao fotoana moa dia saika ny voasary zao no hita hoe betsaka eny tsena endra ny fahitana azy a ny voamboasary so dia mikendany reny natafatafa tsofoka ny natiorinany ohatraohatran'izany le teo zany de hoe le tsia tsinoa aitsy kendany reny kendanle tsy io tena isan'ny tena raharaha be ka mba samy miezaka ny ray aman-dreny fa manara-maso amin'ny zavatra izay hoan'ny zanany ohatra mitony mampiasa n'tony finday tony a na manokana aloha de miaraka mijery eo zay mianaka rehefa ohatrano mijery an'ity karazana facebook ity a de tezaina ihany koa no sain'la akizy mba intertada ohatran'izao de azavaina amin'la izy ohatra n'ity ty aspenna a 3 sy 7 itya android 5 ile izy ty le mavomavo kely iny atao anatiny ato amin'ny super musique elektronika analakely no ahitanareo an'ity android 5 ty a quad core 1 GHz 7 pouces ny écran tactile zany a dia ram 1 GB DDR3 storage 8 GB de misy kamera anakiroa moa zany a azo ampiasaina amin'le fakatsary reny de ohatr'izay de mba ao amin'ny super musique elektronika analakely 7 quad core dual sim 3G super musique elika teneniko anareo vidiny tena tsy lafo kanefa dia avitana zavatra maro dia maro tokoa eo amin'ny fifandraisana araka ny tranokala sy ny rehetrarehetra rehefa avy eo dia ao anatin'ny fandarana my fm moa zany no arahantsika saika ny tanora eny tsy voatery hoe ny tanora na ny ray aman-dreny ihany koa ary ny mba tokony mahafantatra an'izany dia hiaraka amin'izany ry zareo gasploaty zany ry zokiandry ry jimy araka be dia hitantsika hoe ohatra ninona indray zany talenta tsy mety maty satria misy foana misy foana mitranga foana hoe taonjato ohatra zao ndray taona ohatra zao ndray de zao ndray zavatra misy aza miditra mpatalotery fa mpaty telefon zao hoe fa miverina taloha nanoratra epistile le jour son date sous le ciel bleu 2 zao tsy izany tsony fa efa ny sms zao no malaza ny email ny facebook ny sms sasatra matory sela zay re tompoko misaotra ny fikambanany pikabary malagasy ao vatomandry tao vatomandry a ny safidy any aintso
fanana tevina an'izay fahaizana ny fampisarana an'izay hoe traikefa tokony fampisarana tao anatin'izany kabary zany ary amin'ny rasoa anareo indrindra satria manaraka fandaharana vaovao atsira amin'ny alalan'ny canal plus canal sato moro zareo zany isaka lahady ohatra zao misaotra anareo kopatanana ho an'ireo fimpima ao vatomandreo ary dia aleo alasana eo anatrehan'ny fiomananareo an'izay fandraisana an'izay alo tsotenyingitsony fa fantatry ny rehetra e dia amin'ny rasoa indrindra ihany koa atsika rehetra nahatra ny aintro sy nijery hatra amin'ny faran'ny fandarana vaovao atsira mankasitraka ny alain tamin'ny efaka nansary misaotra andranabavina any tamin'ny fikirakirana ny malafin'ny teknika sy ny vata marobokotra tao ambony tao a misaotra anareo nahatra ny aino sy nijery hatramin'ny farany an'izay tatasika biany aintso teto izay aintso pikabary sy mpanentana lanonana amin'ny sehatra maro ilana an'izany dia mitsoro amin'izany foana aintso a mba tsy eloloa ihany a raha tsy de tena hoe lafo karama be ohatra inona kory fa mba le hoe talenta mba misy vidiny aminareo zay ny zavatra ataoko zay ny tena zavatra tsara indrindra mirasorona tompoko amin'ny herinan'io toy izao indray raha sitrapon'andriamanitra mbola miaona sy mifankahita ao anatin'ny fandarana vaovao antsira eto amin'ny fahitalavitra ny matev sika miraso indrindra tompoko ao anatin'ity hiry ty a oay misy hira ho fatenany ranabavina ani aho rehefa avy eo alefa zany amarana analisa azafady indrindra fa iny tsy adino iny zay hitanareo hoe ito hiry ito a tsy fantatro zay hira maharesy lahatra azy ao dia atolotra ho antsika rehetra zany Sendrireriao te eu ianao te itaraina cura sera lavao zomilanao lai kananja peu de ansoanao ndrai zatsi uleu la sendrireriao te eu ianao te sei la lava faci zano na ni a sua na sa jan la la comita di un tempai ni tanano yan fikiri kumav am turu am paena indai anuni dia Tiem trai